Tina eto amin'ny Star Times moa zany no manato fisandry eto ny fisaorana. Misaotra be dia be andreo izay nahatoky anay satria raha taditsika tany amin'ny faraparan'ny taona 17 tany zay dia niteny hoe andefa manontolo ny lalao an'ny Coupe du Monde rehetrarehetra eto amin'ny plateforme Star Times, ka zay dia misaotra be dia be ny mpanjifa, misaotra andreo nahatoky rehetrarehetra ary mampanantena fa ny zavatra alefanay rehetrarehetra eo dia izy ray manontolo mihitsy, tsisy ho tapatapaka. Ary mariana eto fa saina anankiefatra no mandefa ny Coupe du Monde amin'ity, dia ny Star Times World of Football, ny Star Times Sport Focus, ny Star Times Sports Premium sy ny Star Times Sports Life. Eto ihany koa dia tianay mamerimberina fa ny tanjon'ny Star Times moa zany dia ny ahafahany tsirairay avy ny tokantrano malagasy rehetra misitraka ny televiziona nomerika. Izay no nahatonga anay amin'izao fotoana izao misy fiaramiasa maromaro ataonay, fa tianay manokany eto no manonona ny fiaramiasa miaraka amin'ny commune Benantananarivo izay tarihany ramatoa Benantananarivo. Misy boribory tany enina andefasan'ny Star Times ny Coupe du Monde maimaimpona ho antsika rehetra izay tsy afaka ny manjifa moa zany. Mbola lazaina manaraka eo ihany ny toerana misy azy ireo. Akoatran'izay koa ahafahany rehetra misitraka, raha fahafantarantsika azy moa dia misy ireo matitra izay tsy maintsy mandeha amin'ny atoandro any miasa daholo ny olona. Dia misy application vokarinay izay ahafahana mijery ny Coupe du Monde ray manontolo izay promotion izy io androany sy raha piso 14. Dia raha miinstalle an'ilay application sika amin'ny vidiny 5 000 ariary an'le contenu dia afaka mijery 5 000 ariary zany ijerevantsika ny Coupe du Monde rehetra. Dikan'izay raha ny ampiasana ianao ka misy wifi dia mijery anao ilanatsiny moa zany eto amin'ny tompona orinasa rehetrarehetra, satria jerijereo vy anitra lafa zasur izy fa mijery Coupe du Monde izy ao anatiny iny amin'ny ora fiasahany iny, satria 5 000 ariary fotsiny dia efa le 64 matcha azo ao daholy.